Nosoratan'i Axiel. Ireto avy ireo namelona ny tantara, Iaritoky sy Nofy Andrianjaka. Niaraka tamin'i Rianala Masoandro, Marina ary Tendry. Kirakira ny lafiny teknika sy nanatontosa, Nofy Andrianjaka. Nandre feo, Jackie. Misangy loza. Mba andraso akia za ry Onja a! Aza mandeha mafy be ohatr'izao akia ndry a! Efa niteny an-dry nga za tsy miaraka amiko aty an-tampasana aty e! Be mpamosavy be ho ahy aty rehefa loatra izao. Mba te hahita ny fanateran-dry voninkazo aty amin'ny fasan-drazanareo mihitsy za e! Tsy nampoiziko mihitsy hoe hisy andiam mpamosavy hanaraka antsika anie aty e! Ary any tandrifa mbola lavitra ny trano e! Esory mihitsy ny kapan-dry raha tsy afa-dalana ka! Tena vao mainka akia tsy afaka raha esoriko ny kapako fa zatra manao PNU izany aho! Ka haingana ndry fa aza mitaraikiraiky any aoriana any e! Fa efa miezaka mafy anie za fa tsy afaka e! Oay! Efa manakaiky antsika ny andiana mpamosavy fa mitombo ny isany fa haingana ndry ka! Ary le mpiandry zareo ve iny mihevaheva mitaingo fafy iny e? Oadray! Fa nankaiza ndry teo ry Onja? Toa manjavona vetivety teo ndry e! I Onja! Aiza ndry teo e? Oay! Toa niova mpamosavy tampoka tokoa ndry! Oadray kosa! Aleo mody haingana ka! Oay, efa tonga dia efa tazako e! Natia, Natia, fa maninona akia ndry a? Fa aiza zany? Aty ambanivohitr'i ry Onja reto am-pandriana ndry izao. Nanofy ratsy nga ndry no toa ohatrany miteniteny dia mihikiaka avy eo e! Ie, nanofy ratsy be mihitsy aho. Midina amin'izay ireto misakafo fa aza lozanareo roa misangy ato ambony rihana ato a! Ah, zay nga ny sangy fa Natia no nanofy ratsy amin'ny andro atoandro teto am-pandriana teto e! Za nitazatazana tery am-baravarankely no taitra sy nanontany azy. Fa nanofy ratsy ahoana amin'ity andro atoandro be nanahary ity koa ndry ry Natia a! Nanofy nenjehan'ny mpamosavy kisa aho, dia ndry koa namany. Zany no izy rehefa tia mijery film horreur e! Ka mampitaintaina anie e! Dia io onja mpivavaka be io indray izany no lazain-dry fa mpamosavy? Kevin koa o! Tsy nilaza azy ho mpamosavy lesy aho fa mba nanofy ratsy fotsiny ah! Hisy anie ny namako atokisako indrindra any am-pianarana e! Ary efa taonany maro izay ny mpinamana. Aza lozanareo miresaka eo fa ndao hidina hisakafo ka! Miarina dia ndao hidina ry Natia a! Ary misy paoma vokatra be maha te hihinana kosa atsy ambadika atsy ry Onja a! Mampite-haka mihitsy ilay izy hitako teo am-baravarankely fa sady vaventy no masaka daholo ko! Dray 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 dray! Tandremo kely mandeha maka paoman'olona any ry Kevin sao mahita loza a! Fa inona ny olana raha mba miara-mividy na mangataka amin'ny tompony za sy Fidy rehefa avy mikalka? Humm, any an-tsena mividy fa tsy ilaiko mandingana ny tokotanin'olona any koa ry nareo ka! Fa ahoana kosa ry Onja a? Ngamba isika tsy azo angatahan-javatra mihitsy ny tompony io? Ny voalohany anakanako anareo tsy ho any dia fantaro fa paoma misy kalo tsiriritinareo io ry Kevin a! Ssy, hay ve e! Fika fampitahorana mpangalatra fotsiny ne zany kalokalo zany e! Sady za koa nge tsy hoe hangalatra e! Saingy ny tsy fantatrao dia vavy antitra antsoina hoe Rakalo izay no tompony eo. Rakalo? Nga tena spécialiste amin'ny resaka kalo izy izany e? Izany ry Kevin ny lehiben'ny mpamosavy eto Ambohivorika raha tianao ho fantatra a! Lehiben'ny mpamosavy? Hum. O ry reto a! Mangatsiaka anie ny sakafo fa inona ihany izao resaka tsy mety vita ao ambony ao izao e! Tonga aho dia hihinana a! Ho avy izay ry Fidy a! Andao tsika hidina fa sorena ao indray Fidy. Efa nitaraina noana izy teo. Okay ary e! Andao hidina ry Natia. Ndao ary ko! Za ndray aloha dia tsy mandraharaha an'izay fampitahorana ho any ry Onja a! Tsy maintsy maka paoma rehefa aprem. Mamahana koa ve ry Mamia a! Ie! Mba mamahana kely re ry laikely. Tena maro sady efa tsy matahotra olona intsony nge zany akoho amin'i Mamy izany e! Ee, tsy izany Mamy Mamy izany aloha ny anarako ilay kely ireto fa. Bebe re ny dikan'izany fa aza mora maka laky eo ianao a! Lagy inona koa no alaiko aminareo eo e? Eh eh! Zany izy ve lagy ka ataoka inona indray izany? Esy e! Tsy meko tsiny ianao Rabebe raha tsy maharaka ny kôzin'ny ville intsony ka. Ka mba ho akisa koa ve moa hahalala inona Rafidy a? Eh! Hay ve Rafidy ny anaran'ity tovolahy ity e? Fidy fotsiny tena izy Rabebe fa tsy Rafidy zany fa mba fiantson'ny samy bandy zany e! Za Fidy dia ity namako lava be ty kosa ny Kevin. Mba hafa mihitsy koa ny fiteninareo tandrenivohitra tony ka! Enao zany no mifoy aminareo roalahy ve? Tsy mahita tsara mantsy ny masoko fa mandraviravy dia jereko to sady za koa anie hitanareo vokoka tsy mba afa-mitraka izao rankizy e! Hay ve tsy vitan'ny vokoka fa tsy mahakobo tsara koa ny mason-dRabebe ty e! Ee, ka ihomezanareo tsara fa hanody anareo ny mahazo an'ny antitra tahaka an'izao ry laikely ty a! Tsy misy manody izany Rabebe fa finoanoam-poana izany resaka atody izany a! Ndry! Ka ataovy ary ko! Fa ny mahagaga ahy dia toa mahavita mamahana koa ihany ianao Rabebe nefa hoe tsy dia mahita akory ny masonao ko! Ka raharaha fanaoko isan'andro ry laikely ty a! Ie! Tena haiko njery tsara io na efa mipoaka aza ny masoko ilany kto he! Oay le ty e! Zao vao hitako akaiky fa kay tena poaka be milay posaka ny mason'i bebe ry bainina nefa ny ray ary zara fa mahiratra. Manao halloween mandava-taona zay anao rabebe a! Ie e! Mandiava anareo any mahazo ahy e! Aa! Milona be zany fa mba omeo paoma aloha zay rabebe a! Paoma hoe e! Fa inona indray e? Vokatra be ny paomanareo ka mba ataovy kely aloha ny bandy e! Efa nitondra harona mihitsy izay mitsam a! Ok kely ilay kely a! Paoma efa voafandriky ny mpiandriko ireo sady efa voalovolako ko tsy azo alaina paoly izany ireo! Izany mpiandriko izany koa ve dia alany an'io ray fototra io Rabebe? Ka izy iray fototra mihitsy anie ilay kely ireto no efa nifandrihana e! Tsy olana izany fa kely fotsiny koa anie no alaiko Rabebe e! Ray ma dia mahafeno ny tapak'ity harona ity fa eo aloha nareo ka! E e! Fandriho aiza ilay kely iny e! E! Paomako! Aza alaina an-keriny ohatran'izao ny paomako fa za anie ka tsy nanome alalana anareo e! Calme ianao Rabebe fa aza mikoropaka! Ohatry, calme ahoana? Kely fotsiny nalain'i lery eny e! Ee, tsy mba ekeko kosa ny fakanareo an-keriny ny fanahiko a! Efa niteny aho izay! Calme hoa ianao fa tsisy hanapitra ny paomanao kory eo e! Tena tsy manaiky an'izao aho fa tena hahita raharaha amiko nareo androany! Mba marina moa e! Dia haninona anefa ianao ka? Ianao ary ity efa manjoky sady jiro tokana sisa amin'ny asa ka zara fa mahita. Marihana koa ianao sao hiharan'ny fahatezerako eo e! He! Jiro tokana jiro tokana ahoana? Mbola hisy hikisaka amin'izay Rafidy fa efa nahazo aho. Hahita loza amin'izao ataonareo izao nareo fa mahandrasa kely ary. He! Hitory anay koa ve ianao Rabebe sa haninona? Izao vatana godraky ny fahaterany izao ve dia hahavita hiaka-midina any amin'ny tribonaly any e? Eny ary, zaza tsy vanona mpaniratsira. Ho hita dia anisan'ny tsara izany fa halalan-dRakaly tokoa dia anisan'ny androany. He! Tsy hifamaly aminao na tondrianay fa mba naka kely ny anjaranay fotsiny izay Rabebe a! Dia amboary koa ny saina fa zokizoky ratsy lereo a! Mandehana faty any fa hanody anareo izao zavatra mahazo azy izao! Lasa mandeha any, lasa! Iny koa izay nilaza fa izay hampitraka ny lamosinao manjoka io heverina. Vetivety kosa indry dia tafaverina ry Onja a! Misy épicerie akaiky angaha ety ambanivohitrareo ety? Humm, misy anankiray tsy dia lavitra izay kay atsy atsinanan-tanàna atsy a! Telo ny sira atao amin'ny laokantsika e! Iny, ao ambony rihana ao angaha izy roalahy sa aiza? Tsy haiko akia fa ohatry ny nitady harona izy dia lasa nivoaka any a! Humm, sabotsy hariva tokoa akia androany ka hividy toaka indray izay a! Efa fantatro mihitsy. Non! Mbola misy whisky deux bouteilles nividinika vina tany amin'ny ville anie ao e! Ny anankiray ihany iny revenay tamin'ny alina iny fa ndry moa tsy misotro dia tsy maharaka ako! Ka nivoaka aiza amin'ity andro efa hariva ary izy roa rarina aty a! Mba mitsangatsangana sy mividy tsakitsaky ki fa ndry koa dia sarotiny ery ka! Sady olona efa lehibe ireny fa tsy zazakely intsony e! Humm, ka ahiako sao dia manaotao foana aty ambanivohitra aty ireny ka hahita loza aty ki a! Be zavatra fadiana anie aty ka tokony hitandremana e! Indrindra eto Ambohivorika eto. Oh là là! Mba tanàna be fadifady sy sarotra iainana koa kay aty ambanivohitrareo aty izany ka! I de foule kely amin'ity week-end ity anie no andehananay hanaraka an-dry aty e! Saingy efa niteny anareo aho fa adidy no alehako aty fa tsy fitsangatsanganana ry Naty a! Nefa nareo tsy nanaiky fa hoe te hahita ny ambanivohitray sady haka rivotra kely dia nikiry hiaraka amiko ihany. Satria mba te hanala azy après examen ki zay ah! Zay koa nga hiambina ny tranon-drazanareo fotsiny ka! Sa tsy mahazo manao izay tianay atao zay? Ka tsy mitovy amin'ny any Antananarivo anie ki aty e! Sady. Enao mahandro kaly hariva nga nareo ato ry chérie a! Vary aloha izao no mitaingina ao fa misy pro angaha elah? Ka tokony hirevy kely aloha tsika aloha zay vao misakafo ko. Fa taiza aloha nareo ry Fidy a? Nividy hena atao tsaky amin'ilay ambina revy ao ki izay dia. Dia inona koa? Dia naka paoma tatsy amin'i Rabebe tatsy e! Rakaly moa ilay anaran'izy iny e! Ah! Naka paoma sa nangataka paoma tao amin-dRakaly nareo? Naka kely ihany aloha izay mitsam na dia sarotra angatahan-javatra ary ilay Rabebe manjoko iny e! Dia amin'ny arin'ity fotsiny anie no nalainay tany e! Hum! Izany hoe tsy nomena akory izany nareo fa tonga dia naka a! Tena misangy loza mihitsy anie nareo izany ry Kevin e! Efa noteneniko nge nareo tsy handehandeha any e! Sady izay indray tonga dia maka zavatr'olona fotsiny! Inona akia ny blème amin'izany ry Onja? Izy roalahy koa ve dia halany firy amin'io paoma vokatra be io e? Zay ange oay! Izao fotsiny ny teniko a! Ary io dia izao ireny paoma nalainareo ireny fa aza hohanina raha tsy te hahita loza nareo! Maninona? Izany e! Dia aleo za ho any amin-dRakaly fa karakarao aloha ny sakafontsika ry Nadia a! Ntsy! Fa haninona koa ndry e! Andro efa maizina io. Rakalo nga mandray olona ao an-tranony raha tsy efa maty masoandro fa lasa aho e! Mba hafa mihitsy lesy iny ankizilahy iny Rafidy ka! Hitako mihitsy fa tsy maintsy hiala tsiny any amin'i Rakalo any indray izao iny fa tsy ko anefa izany e! Fa te ity aloha ry chérie mba amboary ao ataontsika tsaky amin'ireto revy rehetra ireto e! Tsy taitra ialahy fa ataoko milay be mihitsy ireo e! Tse! Tena zaza ratsy taiza sady tsy mahalehibe olona mihitsy ireny namandriko ireny ry kala io ndra! Marina e! Izany indrindra no ialako tsiny sady ifonako aminao aty ry neny Rakalo a! Tsy hitany tokoa mantsy ny maty ka andrakandrama ny torana he! Mamindrà fo aminy re ianao fa tsy fantany izay ataony e! Reny mamingavinga olo-dehibe sady mafy loha ireny ve ny zanaky ny fandrosoana ao Arivokitra io he! Anarana fotsiny mba nandrify anarana fa tsisy fahendrena velively! Ary inona koa moa nefa moa no nitondran-driko an'ireny aty ambanivohitra aty e? Humm, ka efa tsy narisika hitondra an-dry zareo aty nge za ry neny Rakalo e! Fa le olon-tiako no nisisika hiaraka amiko aty dia nanaraka koa le mpifankatia namana io. He! Hay olon-tian-driko izany ny iray amin'izy roalahy ireny? Izany tokoa ry neny Rakalo a! Ndry! Tena mbola Tafiditra koa mamerina ny fialantsiny sy fifonana ho azy ireo re za e! Ka izy ireny anie tsy vitany naka an-keriny pomako ry zareo fa mbola nanao vava tafahoatra ka tsy tena tsy ataoko vita mora ireny ry Tsarahionja a! Dia tsy hamindra fo azy roalahy ve ianao izany noho ny amiko fotsiny aza e? Tratrarina loatra ny fonandriko ry kalakely a! Efa mandrorona ny andro ka he! Tsy izaho mihitsy no andeha hanalefaka ny herin'ny fanafodiko fa faty ihany izany a! Dia tsy mba azo ifonana mihitsy ve izany ianao ry Reny-dRakalo a? Ka mitovy amin'ny mpangalatra ireny sakaizan-driko ireny ka aleo hizaka ny ataony ihany e! Andray izany fo vatonao ry Neny-dRakalo. Ka marina izany ko! Tsoriko aminao nefa fa fanajako anao anie no nahatongavako hiala tsiny sy hifona aminao aty e! Izy roalahy efa nasaiko nanary ny paoma nalainy ka tsy handaitra aminy ny ody maherinao. Tsy mandaitra ahoana ry kala kely ty a! Mitovy amin'ny mpangalatra izy roalahy ka tsy maintsy hiantsa aminy ny herin'ny kala amin'ny paomako. Ekeko re izany raha hihinana ny paoma izay nalainy izy roalahy a! Eh eh! Tsy maintsy hihinana ireny e! Izay nangalatra ny paomako rehetra hatramin'izay dia tena vao mainka te hihinana azy mafy fa tsy hanary azy velively izany. Hihihi. Dia faly ery ianao satria ho voan'ny kalonao ry zareo a! Faly tokoa aho satria hivaly anie ny famindravindrana nataony ahy etsy e! Sady efa ela koa anie etsy izay tsisy mpangalatra voan'ny kaloko e! Ka aleo indray mba hisy hanaporofoany ny fisianiko. Hihihihi. Humm, tsy mahagaga raha faly amin'ny fahavoazan'ny hafa ilay rakalo ity amin'ny maha lehiben'ny mpamosavy azy ka. Ary inona koa ty mahalasa saina an-driko ka hein! Mandana mody raha tsisy ambara tsony e! Za koa moa hikarakara ny hodiko rahateo fa efa ohatry ny meharivo ny andriko to. Andeha tokoa ary neny Rakalo rehefa tsy azo ifonana ianao a! Karakarao ny hodinao. Satria toa tezitra angaha ny zanako vavy no miritona ery mivoaka ny trano? Andeha za ty izy dia mahereza re tsy hiatrika ny fahavoazan'ny sakaizan-driko a! Hihihihi! Ie! Tena milay kosa. kosa ilay paoman-dRabebe ity Rafidy a! Za koa lesy vao saika hilaza an'izany amin'ny lako. Mbola tsy nahita tsirona paoma tahaka izany aloha ity hatrizay niainako. Nareo roalahy reto koa dia mba mahita lazaina tsy. Marina akia izany Malala fa mba mihinana e! Milay be nge hoa io e! Nenah ataoko dessert rehefa avy eo ka! Isao nenah fa io ary efa nasian'i Onja nariny. Za indrindra no hinananay azy alohan'ny hahatongavany nge! Iza koa ny hanary voankazo milay be tahaka itony? Hum. Tsara akia ry Malala raha entin-dry any ambony rihana ny anjaran-dry ka! Zao manko traingon'i Onja eto ireto paoma ireto dia izahay mitsam indray no anaovany sermona tsisy farany eto. Paoma efatra sisa ireto fa tonga dia ho eto any ambony any ry Natia. Izay mitsam efa nalany betsaka sa ahoana lesy? Marina lesy zany bainina. Sady mbola hirevy tsika rehefa avy eo sa mbola tsy mendy foana ve le hena nendasin-dry ao e? Mbola tsy nanendy ry aho fa mbola ny laokantsika ny ao ah. Le ty e! Tsy milona be ve zany e? Zay efa mba te hireviko. Zay indray elah zay chérie a! Vetivety lesy ny laoka io dia masaka a! Hanatitra an'ireto paoma ireto any ambony vetivety aloha sady mba hi-relax kely cinq minutes e! Midina aty aho avy eo hanamboatra ny tsaky-tsika. Sûr indray ary e! Sady tsy misy mamaika koa nge fa andany ry randeha hisofla kely a! Dia izao ihany ny vatana sao hanjoko ohatry ny rakaly eo a! Ohatry ny ahoana moa ity ny paoziny Rakevin? Eny tokoa! Mbola tsy nahita an'izany Rabebe izany mihitsy aho fa mba ohatry ny ahoana ny paozin'izany ry chérie a! Jereo tsara fa manjoko be ohatran'izao izy rehefa mandeha raha mbola tsy nahita azy ndry e! Izao ataoko izao. Sady tsy vitany hoe manjoko mila handady fa ny masony indray efa poaka dia mila ny zara fa miratra tahaka izao. Haiko mihitsy a! Tsy mahita atao mihitsy lesy ialahy ity chérie a! Aleo aloha za haka aina kely any ambony mihitsy fa tsy. Mba jerijereo kely io laoka ao an-dakozia io a! Dia antsoy ve rehefa hanamboatra an'ilay tsakitsakintsika? Eny akia! Inona moa izany ny ataontsika amin'ny tsam fa tsy indray ramsa kely? Anao Rami ve? Hum, ary inona ity mampiketriketrona an'lah vetivety io e? Ay! Asa lty raha nanao faux mouvement za teo fa ohatran'ny misy marary any amin'ny lamosiko izany e! Kay! Zany ve lty? Sao dia lany ondrika tampoka nanao fihetsika rakalo teo lesy no nahatonga an'izany. Lehibe ampamisetra am-borivory izy ary mety ho voan'ny tsiny ialahy io. Tsy mitombina ara-tsiansa lesy izany resaka tsiny izany e! Sady vavy antitra manjoko be sy zara fa mahita iny koa ve avocal e! Marina aloha izany e! Mety ny fihetsika tampoka nataon'lah teo no mankarary lamosin'ny lako. Zany mihitsy fa aleo aloha za hiakatra any ambony letsy dia asaiko orina aty ka. Sûr ary e! Za hijery laoka any an-dakozia sady hiandry ny fahatongavan'i Onja aloha. Ary mba tsy hatahoran'ny ankizin'lah letsy ny mankany amin-dRakalo amin'izao andro efa maizina izao ka. Nefa izy ihany no nikozy tamintsika ny tsy handehandehanana any sao mahita loza. Elah ihany vao vao haingana ange lty Onja no voahosotra ho mpiandry e! Ary matanjaka be ny finoany, sady tanindrazany rahateo aty ka iza moa ny haninona azy eo ka! Marina daholo aloha izany e! Andeha ho any aminà aty aloha lesy aho ka! Okay lesy e! Fa inona koa ary no nankarary ny lamosiko vetivety teo? Dry, fa nankaizina ity? Ary toa misy fatin'olona mitsotra be eo ambony fandriana io e! Fatim-behivavy mamofona maimbo be ary tsy misy maso intsony fa lavaka mainty be. Draiza ny haratsiny. Oay, miarina mora izy izany. Sady mieritra toa nanaikitra ohatry ny haka aty amiko nefa izany ohatry ny tsy afa-mihetsika e. Aiza no aleha? Ay! Kay! Avelao ahy e! Ah! Esory ny tananao e! Oka hoa! Oka fa mangatsiaka be ny tananao e! Maharary nge ity zany fanorana ty lamosin'i lahy zany ry Kevin a! Avelao aho hoa! Aza mikasika intsony ny tananao ka! Massage ohatry ny ahoana indray ary zany mampitoreo an'i lery eo zany ry Natia? Marina tsy mitire toy ny zazakely mihitsy lery. Vonjeo letsy Rafidy a! Vonjeo e! Vonjeo letsy Rafidy a! Vonjeo e! Fa inona ry ty mampihazakazaka lava any ambony rihana any? Misy vatom-behivavy manangatra ity ao ambony ao fa andao hivoaka ny trano aho. Vatom-behivavy manangatra? Na ty nge ry ty ny ao ambony ao f'elah ve mitapy e? Tsy ao izany le sisy fa za ry mba gaga. Vato nasipa horreur be no manangatra ao ambony ao fa andehanako boy ao raha tsy matoky elah. Kozy ve ry ty? Vao nahita azy aho dia tsy nahetsika ary nolalaoviny tamin'ny tanany mangatsiaka be ny tarehako. Saika afa-nihetsika tampoka aho avy eo dia izao nitsoaka aty izao. Eny mbola tsy tafidina aty ilay sisy dia aleo mipitsika haingana fa tena misy lolo ity vovo ity ry bainina. Andraso lesy aho fa aza ilozan'lah. Oay! To, to, misy mamoha koa le ty varavarana izany a! Eny tokoa le. Sady to. Io mijoro ao am-baravaran'ny olona ity le sipa tao ambony rihana. Izy indray no tonga aloha aty. To, to fotsy hatsatra be ny tarehiny sady tsy misy maso ilany fa lavaka mainty be. Ohatran'ny mivoa-kolitra ry tia. Oay! Iny midina ny tohatra iny koa ity misy fatina sipa mitovy aminy a! Angatra roa be izao nataon'ity vovo ity. Tena tsy mifankahita mihitsy e! Tena fatim-behivavy kabany reto fa aleo mipitsika marina ry tia. Fa ho aiza ny tia lah? Lasa lesy Rafidy a! Midira ainga lah fa aza ato amin'ity efitra fiteram-bokatra ity tsika no tsy hamofona e! Tena grave letsy ity ry bainina. Sao mba mahapetraka ato amin'ity vovo be angatra ity aho rangaha raha zao ka. Efa nataon'i Latsara iny ity varavarana io aloha. Tsara io saingy maizina be tsy ahitana n'inona ange ry ty ato e! Ah, tsy goana maizina aloha lesy e. Nefa oay! Inona koa izany voadakako izany? Draso hoe loza ity fa misy faty olona koa ato anaty efitra ity a! Faty olona hono ity? Eny hoa, ity vao tsapako ity misy faty mivalapatra dia dia koa ity mbola misy a! Eny tokoa, misy fatin'olona voatsapa koa ity eto e! Ity iray ity tena faty ngeza be. Feno fatin'olona marina ity ato ry Kevin a! Inona ny atao? Misy fatin'olona koa ngamba izany mitsangana eto amin'ity zoron-drindrina eto izany. Aty ohatran'ny mihetsika anie ity izy izany e! Andao hiala ato fa tsy lasa ka! Aiza ny varavarana teo? Aiza moa e! Aiza moa? Ato koa anie ity maizina loatra e! Firifiry e! Ohatran'ny mivoha azy anie ity ny varavarana izany e! Tena mivoha marina ny varavarana. Ary toa le fatim-behivavy roa. Aza manatona anay nareo a! Aza manatona hoa! Sao mitondra zavatra boribory be ity ry zareo a! Oka nareo sa e! Oka hoa! Tena frisy be ary chérie a! Mangatsiaka be mihitsy. Esory aloha iny serviette iny dia ity anaovy ity akanjo ity e! Za koa ity tena mangatsiaka be na efa nisolo akanjo ary. Aleo mitafy an'ireto lambam-pandriana ireto nareo ry lahy e! Ty kay atafio an'i Kevin ary na ty a! Tena frezy mihitsy aho ka! Fa nahoana aloha izay no nitobahanareo rano mangatsiaka ray soa be avy e? Inona no mbola mampime anao e? Io io anjanazava azy e! Satria nareo lahy efa very saina ohatry ny adala raha tsy fantatrareo. Fa very saina ohatry ny adala ahoana? Eny ho'a tiako. Ka na zany ena ionja dia heverinareo fa efa fatim-behivavy mitsangana daholo e! Fa inona no nahavery saina anay nefa izay mitsamara anie mbola tsy nirevy akory e! Satria mihinana ny paoma-drakaly misy kaly nareo ko! Sady izay kaly mifangaro ody ratsy! Fa izay mihinana azy dia mahita faty sy angatra foana mandra-pahafatiny! Mba kôzy ve le ty e? Tsy mino an'izany nga Kevin ka! Lazaiko anao nefa olona telo teto Ambovory no efa voa tahaka anareo izao e! Ary lasa adala sy matin'ny tahotra daholo. Tsy le hoe kaly mihazona mpangalatra na mampiasa izany ny kalon'ny rakalo fa kaly mahalasa adala sy mahafaty mihitsy. Izany tokoa. Izay voan'ny kalony hono dia mahita fatin'olona tsy misy maso fa lavaka mainty mivoaka bibikely toy ny olitra. Izany mihitsy no hitanay ko. Ary izay matin'ny kalony dia mivoaka olitra avy hatrany ny orony sy ny vavany ary ny sofiny. Hein! Izany ve tsy marikoriko be? Ahoana koa ny haha-possible an'izany e? Ka kaly mifangaro ody ratsy hoa ny azy e! Raha ny filazan'ny olona eto Ambohivorika aza dia vovo-paty sy taolam-paty no nataon-dRakaly solon-jezika namboleny an'ilay paomany io. Vovo-paty sy taolam-paty ve? Andry kaika! Eny hoa! Ary izay mangalatra ny paoma ka mihinana azy dia tsindrin'ny fanahy ratsy avy hatrany. Ah, dia izany izany no nahatonga anay nihevitra fa fatin'olona daholo ireo gonim-bary voatsapanay tao anaty sopitra ireo. Voalazanao satria tsy tompon'ny tenanareo intsony nareo tamin'izany. Ary miova avy hatrany izay hitan'ny masonareo. Hitako moa Kevin raiki-tahotra mihitsy vao nahita anà tao ambony rihana taoko. Na ny tanako mba nikasika azy ary lazainy fa mangatsiaka be. Vao hanao câlin anà aho dia nandositra izy. Ka ny feo anareo aza anie ohatran'ny feom-biby mierona hanaikitra anay izany e! Satria voatsindrin'ny fanahy ratsy nareo ka miova avokoa ny hitan'ny masonareo sy ren'ny sofinareo ka. Kanefa vao nitondranareo rà mangatsiaka reso azy izay dia lefy avy hatrany ny hodin-dRakalo. Ary niala koa ny fanahy ratsy nanindry anay. Nga moa rà mangatsiaka tsotra fotsiny no natobakay taminareo teo iny e! Fa raha n'inona akia? Raha ny raharahanay firy iny ko! Dia mbola nanaovan'i Onja vavaka manokana nandroahana devoly koa! Kôzy ve? Formule mbola tsy reko indray izany Rafidy a! Tena mahery ny ankizin'lah! Eh! Mahery ny ahy io ka! Tsy za ry reto no mahery fa ny Andriamanitra ivavahako a! Za dia fitaovana fotsiny. Fa tena mpamosavy marina ve le Rakalo io e? Saingy tsy misy matahotra azy rangaha. Taranaky ny mpisambotra mpamsa sady mpikotrana ihany koa ny aty ka hifampitady kely izay manomboka izao. Ie, azony alefa atsika ny retour ra Kevin a. Zany mihitsy. Aza misangy loza ry reto a! Tsy lehibe amin'ny mpamosavy fotsiny ange Rakalo fa taranaka mpanao magie noire araka ny lovantsofina eto Ambohiforika e! Sao hamono biby tsy mahafaty nareo ka hifiteran-drapiny? Dia avela ho libre fotsiny izany ny mpanao ratsy amin-dry? Misy farany ny zava-drehetra ry Natia a! Ny fanafarako mafy anareo fotsiny dia mitandrema fa vahiny nareo aty. Hanatrika ny fivorian'ny zanaka am-pielezana aho mantsy rahampitso ka sao hanao tao foana indray nareo. Aza manandry fa hijanona ato an-trano izay e! Aleonay mirevy manala azy ato ka. Ary maninona moa raha miara-mivavaka any am-piangonana tsika e? Dia mody nareo rehefa mirava fa za mijanona manatrika fivoriana. Aa, tsy masaka izany ry Onja a! Hanala azy araka ny kaozin-dRafidy anie no natondianay aty. Milay kosa lesy zany toaka avy razana nentintsika avy tany ville zany ra Kevin a! Eny hoa le tiako. Zany vazo mandeha am phone lah zany koa aloha tena am le hoe mihitsy a! Ny tsaky lesy ty ny blem-ko. Salady fotsiny ve no mba tsakintsika nefa am pi ty mbola bobaka be. Tsy iza moa le tsy nanam-po fa kay tsy misy mpivaro-kena aty rehefa alahady ka! Nefa raha katsinjany kely am laoka ao an-dakozia io tsika defa tsy hanaiky an'izany ny ankizin'lah a! Efa ni-demander-na kely tamin'i Natia teo fa tsy nety izy e. Sady nanafatra azy io ny Onja hoe tandremo sao avelan-dry maka laoka atao tsaky ato izy roalako. Ie ty e. Io indray le akoho vavy mpiditra ato. Osy! Osy! Mandreraka koa lesy ty akoho ty ka. Sady tsy mety mivoaka no tsy miraika akory. Osy e! Osy hoa! Calme elah. Aleo ataoko amin'ny fanaovana azy fa tsaky no anaran'io androany ry bainina. Raha soloa ampiakarintsika kely mihitsy ny mozika amin'izay tsisy makobo hoe manajedaka koa tsika. Fa ataon'lah inona iny fehikibo alan'lah iny e? Aza mikorapaka elah fa ndray midaroka mafy amin'ity fehikibo ity dia vita ny amin'io e! Tonga dia tsaky. Ho vonoin'lah zany ny akoho an'olona? Sao dia akoho an'i Rakala izay ambadika atsy letsy io a! Tsy goaly lesy izany fa ny akoho an'ny te hidikiditra aty amintsika aty a! Ary n'iza n'iza manao violation de domicile dia zany ny daroka sahaza azy! Io fa nitsipaka. Oay! Toa matin'ny lany akoho an'olona ry chérie a! Zany no alehany rehefa midikiditra aty amin'ny trano tsy tokony hidirana e! Dia raha akoho an-dRakalo izao dia ahoana? Dia vao mainka tsarako! Sady miandry azy koa ny aty fa tsy misy matahotra azy velively e! Za aloha dia tsy responsable amin'io raha misy arakaraka a! Ssss tsy mifendro amin'izany tsika e! Eto any an-dakozia any aloha io akoho maty io dia karakarao raim ataonay tsaky ka! Ataonareo tsaky izany ko! Efa hoe ataovy tsaky raim fa aza be question be eo ndry e! Eny ary fa ho amboariko ity raha izay mibaiko ny lako! Dia endaso pidapida ny atin'izay taovany moramora masaka aminy dia atero aty a! Voaray sefo a! Andeha hikarakara an'ity vetivety aloha izany aho e! Dia asio rony mitokana koa ry Naty fa milay be zao zany ron'akoho matavy zany a! Eny re ry Fidy a! Ahoana aloha ny kôzintsika amin'ny tsam raha manontany momba an'iny akoho iny onja rehefa tonga eo ry tia? Tonga lesy dia tsory aminy fa akoho nitonatonana tato am-bovo tato iny sady tsy nety nindroana. Aleo za nanazava amin'ny onja rehefa tsy sahy elah. Ee, aleo mihitsy elah no mikôzy aminy fa tsy te hifamaly amin'iny ah. Sûr fa raisiko ny andraikitra ry bainina. Ary mba milona koa zany tsaky amboarin-dry Naty any an-dakozia any zany ka. Hita hoa letsy. Mbola tsy vita foana ve ry chérie zany tsaky zany e? Kely re sisa a! Ka ho lany ihany ity pi ity nefa ndry milona be ko. Avia aloha andramo ny sirany fa sao dia tsy tian'i lisany e! Aa tsy olana ze sirany ataon-dry ao fa to dia ho eto aty fotsiny rehefa vita e! Za mbola sahirana mikarakara ato an-dakozia fa avia alaivo! Ndana lesy alaivo dia aty reglena ny sirany fa efa te hihinan-kena mihitsy aho zany. Sûr ary fa aleo alaiko rem. Ok lesy a! Milay ialahy raha tsy miova. Aleo tokoa lery ny hanazava amin'ny onjan'ilay akoho ka. Sady mety efa ho avy koa ngamba izy izao raha tsy naharitra ela ny fivorian'ny zanak'ampielezana natrehiny any am-piangonana any. Mialany ary ny tsakintsika amin'ny Rafidy a! Zany ny atiny sy ny taovany vita saosy amin'ny tongolo sy voatabia aminy dia miampy hanitra isan-karazany. Humm. Manitra sady maha te hihinana be lesy izany ra Kevin a! Eny ho'ako. Tena kinga sy mahay mahandro mihitsy ny ankizin'ny lahy ty a! Zay indray aloha dia tena spécialité an'i Naty mihitsy e! Humm. Ao tsara aloha ny sirany fa zay fandrenesan'ny lazo mantsy. Aleo tonga dia zany fony zany mihitsy ny nisantarako azy ry kama. Humm. Lafatra be izany ry bainina a! Kôzy a! Zany atiny zany kosa tonga dia asiako. Tena matsiro sady matavy tokoa aloha le akoho a! Na rehefa vita ve ity le rony va efa te hisotro rony mihitsy aho zany a! Tsy haiko raha efa misy rony azo alaina ao fa ndraso hiverenako crème aloha e! Sûr lesy e! Dia ataovy betsabetsaka rahefa misy a! Ok lesy ry bainina a! Masaka ve izy ato chérie a! Tonga haka ny rony a! Fetiny aza ve lesy mbola karakaraina dia rony sahady no tadiavin'lah a! Oay! Ngeza be mihitsy izany vilany andrahoan-dry Yas izany e! Vilany kely io ve dia ngeza e! Oadray le ty e! Fa loza inona ity ataon-dry ato an-dakozia ato ity e! To, to, to sandrin'ankizy ange izany kapakapain-dry amin'ny antsy be izany ry Naty e! Fa elah ty ve adala e! Sa toa sady? Ankizy taiza fotsiny io nitetehan-dry sy nandrahoan-dry io e! Marina tsy lohany izao ity mitokana amin'ny vilia lehibe ity. Mivandravandra be mampatahotra ny masony. Fa ahoana izao e? Oay! Ary toa tsy naty intsony ny miresaka amiko fa angatra be tsy misy voamaso. Tena faty mitsangana ity marina. Mba kozy kosa raha mahajanona ato fa aleo hipitsika ka. Olé ty Rafidy a! Fidy a! Fa inona ity ty mampisakoroka an'lah ty e? Tsy nahatily ity ny mahandro ao an-dakozia ao fa angatra be mampatahotra. Maninona tsara? Zany hoa! Misy angatra ao an-dakozia ao ary fatin'ankizy no andrahoiny. Ahoana koa izany? Dia fanaka aiza koa Naty? Asa lty fa heveriko ho izy le mahandro ao an-dakozia ao a! Kinanjo vao niherika nijery azy aho dia angatra be mampatahotra ny hitako. Izany ve? Izany hoa, za tsy taovana koa fa taovana ankizy andrahoiny ao ty tsako hohanintsika sy elah ty. Kozy ve lty? Oay lty e! Jereo tokoa va ohatran'ny ratsan-tanana ankizy nge lty ity iray ity izany e! Ratsan-tanan'olona mihitsy io manoloana an'lah io e! Mahaloloha te handoa aho izany lty a! Ary tsy. Tsy tsy le angatra voalazan'lah ve iny avy an-dakozia maka tsirony e? Tena le angatra tokoa iny fa ndao hibitsika lty a! Nefa io ambaravarana io koa misy miditra ndray dia ahoana lty a? Tsy misy fika fa andao hakao ambany fandriana letsy a! Ainga lah fa tsy misy idirako e! Fa inona indray no dikan'izao ry Naty a? Tsy haiko akia fa izao mirifadrifatra ohatry ny adala izao ry zareo roalahy a! Na ny akoho andrahoako ao an-dakozia ary anie lazain'i Kevin fa fatin'ankizy hono e! Maninona? Fa taiza indry no nahita akoho? Nisy akoho sarotra roahana izay kay niditra teto dia novonoin'i Kevin. Nasainy namboariko nataon-dry zareo saky ilay izy. Andriamanitra o! Tena misangy loza mihitsy nge nareo zany e! Voan'ny hodin-drakalo indray izany izy roalahy ireo fa nihinana ny akohony. Mandreraka mihitsy nareo ka! Io letsy a! Io indray! Manantona aty! Ary maninona ianao no tsy matory fa mivadibadika eto am-pandriana fotsiny ry Fidy a? Tsy haiko Ronja fa ohatran'ny marary izany kiboko izany e. Fa marary ahoana ny kibonao? Manotika marary dia ohatran'ny misy zavatra mandehandeha izany ao anatiny ao. Hum, mety mbola vokatry ny fihinananareo ny akoho an-drakalo no mahatonga an'izao ka. Nareo nge hoa misangy loza e. Efa fantatrareo izao fa akoho an-drakalo nefa mbola nohaninareo ihany. Nga tsy lefy ny vavaka sy le rano natondraky ny rianay roalahy le ny kalo nahazo anay izany e? Ka mety mbola tsy afa-paka tanteraka le kalo matoa mbola marary ny kibonao ka. Na tokony mivoaka any an-kabone ianao fa mety misy zavatra te hivoaka ao kibonao ao. Amin'izao alim-be efa misasaka izao ve izany hivoaka any an-kabone? Sady izay indray any an-tokotany. Tsy lasa izany fa iza no te ho lalaovin'ny mpamosavy any? Izay aloha e! Nefa tsy misy pot akory sady tsika tsy nitondra rahateo tamin'ny nakaty. Kay! Kay kay kay! Maharary mihitsy nge izany kiboko izany e! Sady henoy nge fa ohatran'ny misy akoho maneno ao e! Akoho? Aiza koa nisy akoho maneno ao kibo izany fa aza miteniteny foana ry Fidy a! Tena marina e! Henoy ndry nge! Tena misy akoho maneno mihitsy ao anaty kiboko ao! Ao e! Oay marina! Loza inona ary ity fa mbola tsy nahita ohatr'izao aho ka! Tena ohatry ny misy akoho ao an-kibonao! Zany mihitsy e! Oh lety ry Fidy a! Mbola tsy matory nga nareo mitsam-mato? Tsy misy torimaso vanona ato ry Kevin fa manotika marary hono ny kibony a! Ka ny kiboko koa aza ange manotika marary hafahafa izany e! Ary ny grave dia ohatry ny misy akoho maneno mihitsy ao anatiny ao. Ka tena mitovy nge lty izany ny mahazo antsika e! Nga lty? Nefa inona ny paika amin'izao alina izao nefa? Poritra te hivoaka letsy e! Ary izany no dinako aty ambany fa ndao mba hiaraka ho any amin'ny WC lesy e! Za koa eto vao miteny amin'i Fito hoe misy zavatra tokony hivoaka mihitsy ao an-kibony ao matoa manotika marary ohatr'izany. Dia tsy maintsy hamonjy WC any an-tokotany ve izany tsika? Dia ahoana raha sangian'ny mpamosavy ao? Mahatahotra ry bainina ka! Inona no mampatahotra an'lah fa tsika mitsam miaraka e! Sady ny aty koa lesy tsy matahotra mpams zany a! Sur ary fa ndao hivoaka e! Sady manomboka poritra te hivoaka mihitsy ange lty zany e! Lasa ary aloha zay ry onja fa mivavaho anay e! Zany an! Zay koa dia mbola imehezan'ry ihany ny olona ko! Ka mbola tsy nataoko anie izany hoe mivavaka ho an'ny olona ho any an-kabone izany e! Mandàna re fa sao dia latsaka eo izay tsy ho latsaka e! Dila kely ary aloha izany izay fa hidio tsara ihany ny trano ry Onja. Mandondona izay rehefa miverina sao misy maninona ato an-trano ao tokoa nareo. Adevolana kosa kay aty an-tokotany aty izany le ty a! Zay aloha e! Ka iza no hiditra ao an-kabone mialoha aloha fa ohatry ny tena samy terena tsika ko! Aa! Aleo zany hiditra aloha fa rehefa avy eo elah ka! Kay! Kay! Tairo ary fa andrasako elah! Ringana! Oh kay lesy zany e! Ary aza mandeha lavitra elah a! Le ty koa lesy ka noza tsy! Eto akaiky eto ihany fa ataovy haingana ny ataon'lah a! Eny letsy a! Soa ihany fa misy tarabolana tafiditra ato an-kabone dia mora hita le papier hygiénique ko! Fa ny moka ety ivelany letsy no mila tsy ho tatiko. Za koa tsy manao afa-tsy sous-vêtement short kely fotsiny ko! Mitovy ihany lesy tsika fa samy tratry ny alerte zao a! Humm! Tena moka lty zany Rafidy a! Haingana ka! Zay de vita lesy ny nataoko fa anjara anlah zao e! Tena marina tokoa le kôzin'ny onja fa nisy zavatra te hivoaka tao anatiko de zay aho vao nahazo aina. Zany a! Maivamaivana zany lah zao! Ary aleo koa ny bandy hiditra zany fa zay koa mba efa te ho maivamaivana ko! Dia haingana lah fa aza milona be ra Kevin a! Tsy misy inona lesy eo fa inona no mahakoditra an'lah? Oay! Oay! Ohatran'ny misy tandindon'olona miserana ilay ity avy ao am-patin'ny cabinet io a. Mba ataovy raim lesy natao lah ao a. Aza mifandodona ry bainina fa vao teo aho no niditra tato a! Ary za tsy nandodona an'lah. Ka ka tena tandindon'olona mihitsy nge oay! Marina letsy ra ra. Aleo avy any lesy ze ho avy fa mazaka azy koa tsika a! Mpikotrana ny aty, sady tsika mitsam mampandrola be zao ve hisahana inona e! Sa ahoana hozy elah? Manontany an'lah ange aho Rafidy e! Rafidy a! Mbola ao ve elah sa mipitsika nody e? Olé ty Rafidy a! Sady efa vita koa ny nataoko fa aleo asiana finition amin'izay dia hiala tato ka. Oay le ty e! Fa, fa iza koa io be tany avy ao aoriana io ty a? Vonjeo lesy, vonjeo lesy Rakevin a! Tena mpamsa marina. Avelao kely izy fa avia fampitana ramatoa e! Oay! Fa, fa, manjavona. Nankaiza izy teo ry akama? Tsy aiza fa agnatin-damosy tena ihany e! Zany ary ny daka mihodina dia iny koa ny fanampiny e! Ny rivotra mivoanjandro ilay kely ty a! Tena irakalo io marina. Sa atao mitanjaka sy mipitipitika toy ny parasy mihitsy fa mety antitra mangorera amin'ny andro atoandro. Jereo ny ray e! Afa-po ve tena sa ahoana e? Mba elao kely ary izany attaque rapide izany no hitako e! Tsy maka izany fa avy dia tsy amparako tena ary arotsiko koa ny vava tena. Ok. Zay. Ary manapoza tsara fa ataonay soavaly mangamanga iny teny isany an'io. Haingana ary ry alika maty velona, haingana. Alasa! Dia inona akia ny hevitra ry Onja? Andeha hampamosavy mihitsy anie ilay reko teo e! I Onja! Toa lasa ndry maminany fotsiny akia! Mbola mandinika an'izay ataoko izy fa tsy maminany izany fotsiny ah! Ho fatin'ny mpamosavy any anie akia izy roalahy e! Mba marina moa? Hum, tsy hamono azy roalahy avy hatrany izany ry zareo fa lamino aloha izay ndry ka! Hoy ndry! Hamorain-dry anie izy izany e! Tsy manamora an'izany kay za ry Naty fa milaza ny marina a! Ndao akia hivoaka dia hojerena lavidavitra mihitsy izay hitondrany an'izy roalahy a! Tsy mety izany kay ry Naty fa sao hahatazana antsika ireo mpamosavy ireo dia hisambotra antsika koa a! Haingam-pandeha noho ny tadio nge izy ireny rehefa entiny mihodina izay e! Dia inona ary ny ataontsika fa mandeha ny fotoana e! Mbola tsy misy azontsika atao aloha izao fa aleo miandry kely. Miandry kely? Ka tsy ho fatin'ireny ihany ve izy roalahy raha mbola hidorororo eto ihany tsika e? Ndao akia hivoaka hanaitra fokonolona a! Mipetraha aloha ndry fa aza dia misandohitra ohatran'io e! Ka izy roalahy nge akia e! Na tia hoa mipetraha ndry a! Lazao ary izay hevitry ndry fa efa mipetraka aho e! Ho faty any ange hoa izy roalahy e! Efa mandeha be ny fotoana. Ka mbola tsisy azo atao afa-tsy ny miandry izao ka! Miandry inona e? Ndry ngamba mahafoy an'i Fidy fa za kosa aloha tsy mahafoy an'i Kevin a! Tsy foko ary mbola tiako iny olon-tiako iny. Tahaka an-dry koa ahy e! Saingy aleo miandry kely aloha a! Dia afaka adiny firy ary isika vao handray andraikitra e? Sa hiandry ny andro maraina indray vao hikarika azy roalahy a? Fa aleo ve akia ilay hevitra teo no tanterahantsika a! Hivoaka ny trano hanaitra fokonolona ve? Ie! Hum, haiko tsara ny olona eto Ambovohorika ary na tia. Tsisy olona hifoha hanampy an-dry izany eo. Vao mainka aza ny hiditra amin-dry zareo no hamafisiny raha hiantso azy hanenjika mpamosavy ndry. Dia inona ary ny hevitry ndry e? Aleo aho miandry. Farafaharatsiny hoe f'efatr'adiny na 20 minitra eo tsika vao mivoaka any ivelany. Andray kosa akia! Fa nahoana kosa tsika dia hiandry ela be ohatr'izany e? Tsy ho faty ihany ve izy roalahy raha izany? Tsy hamono azy roalahy avy hatrany izany hoa zareo fa mbola hilalao azy elaela aloha. Ary tsy maintsy any an-tanim-pasana any ny hitondrany azy. Ka ny tsy azoko anie akia dia tsika roa hiandry 20 minitra vao hamonjy azy roalahy e! Satria mila miandry an-dry zareo ho lasa lavidavitra tsika vao tokony handeha ko. Akia any an-tanim-pasana? Aa, tsy ho any velively tsika fa ho any amin'ny tranon-dRakalo. Ho any an-tranon-dRakalo? Hum. Ka tsy hahita loza any ve tsika raha mody tampoka any izy? Tsy hody aloha izany akia izy a! Henoy tsara fa izao no ataontsika. Mihaino an-dry. Haingana aty fa aza miraikiraiky eo a! Soavaly kely aina kely tena nefa be vava ery. Haingana wa! Haingana! Merci! Mivola bebe. Vola vareraka ahy. Eh, raha bebe atena taiza koa e! Androany tena vao mahalala an-dRagaly tsara an'io. Zany ny anaka trehanao azy eo. Atao tsy afa-dralana koa ity soavalin'io ity ry velon-gita. Hihihihi! Haingana ity, haingana. Bako haingana io fa maika hampandro azy tsika ko. Hihihihi! Haingana kely e. Tena re tompoko a. Hihihihi! Mba avelao aloha haka aina kely, marary daholo ny lohaliko sy ny dikoko. Eh, tsy mahalala an'izany fifonana izany aty a. Nihinana ny reniny akoho aho tena isan'ny tsy nahalala matiko mifona mifona. Bakio haingana aty ny soavaly tena ry velon-gita, haingana kely. Tsy za anie namono ny akoho anao fa io namako io e. Kanefa fantatro tsara fa samy mihinana ny tenisany e! Ie, ka tsy ataoko afa-be ny tenisany androany! Hihihi! Marina izany fa samy mihinana tokoa izay Rabebe a! Manala tena fotsiny ny adala. Reraka. Aza haingana tena ary miditra atsy amin'ny valan'omby itsy aloha, haingana tena! Alefa haingana! Hihi! Fa, fa hanao inona ao amin'io valan'omby io tsika? Ampandroanay ao tenisany aloha fa ao miditra haingana e! Haingana tena! Ampandroana hoe? Androany soavaly tena! Ampandroana ahoana e? Nefa aiza koa izay rano eo? Ampandroana amin'ny tain'omby ry ty fa tsy amin'ny rano izany! Inona? Izany e! Soavaly ty Rafidy a! Izany e! Ampandroana amin'ny tain'omby ny ahoana? Marian'ny Tsy mety tena kosa fa rangahy mitia zany e. haingana hoa. Ah. Ary mankenesy tena aiza foana ny vary etsy. Haingana tena hoa, haingana. Fonareo izay fa aza ampandroana amin'ny tain'omby izany e! Marian'ny tena fa midia haingana hoa tena. Haingana, mankenesy aiza foana ny vary etsy. Lasa, haingana. Mamofona be tsy laitra izany tain'omby izany. Eny hoa ilay tiako ka. Toa tain'omby ary io ty a. Sady marihitra be mila tsy ahafahana mandady. Mba afaka miala ao an-damosina eo ve ianao ry Velongita? Aza miala izany kambony ry Velongita raha tsy tonga eo ampovoany eo ny soavalin'dry a! Haingana tena! Ka milety ao anaty tain'omby nge ny tanako sy ny lohalika aiza ny ahafahako hamindra amin'izao e? Kay! Mila ho tapaka hatramin'ny lamosiko tengenanao ry Velongita a! Maty aho! Ah! Mbola aiza ny azo antenisany e! Ny letrany akohako tsy nahalala maty maty ah maty. Ao fa soloinay re ny akohanao e! Efa malemy mihitsy izay ny soavalinao Tsy nge e! zazay akory ty ah! Hihihi! Tsy akohako ihany fa mitovako koa nalatenisany ah! Ie, nalatenisany an-keriny sady tena mikavin'ity mihitsy ny nahandro an'ny akohako. Noho izany tena dia esoriko manta aloha ty kaviny ty. Maty aho e! Ahoana ny rotinao ny kavinako Rabebe a? Tena rovitra ny sofiko ity Rafidy a! Kay, rovitra ny sofiko. Aza atao an'izany kosa rangahy izy Rabebe a! Maren'ny tena e! Tonga dia ampandroy any amin'ny tain'omby any io ry velon-gita haingana kely. Tain'omby maimbo be sady mangatsiaka marina. Ataovy misy Aoka fa mifona re. Oka e. Oka e. Haingana kely. Oka re zay fa tonga hatrary amin'ny tarehako. Oka mifona re. Anjara tena toy izao ny lehibe kavina ity a. Hein? Alohan'ny hamandroka tena dia aleo aloha ilay lafoka aloha ny raha misofo tena fa Raha velona be izany a! Fa olenina marina ary tony e! Fa olenina ianao ty rakalo a! Tsy zanahan-teny izany fa titiavina amin'ny orin-teny ty koa aloha. Esoriko avy hatrany. Zay! Maty aho! Maty aho mama! Maninona raha nesorina mora ny piercing tamin'ny oroko e? Marary aletsy ry fidy a! Marary aho e! Mba ianao e! Mifona re tompoko. Ah, ah, mba avelao zay ody e. Ody aiza ty? Ah. Sady itondrana androkotra am-pasana ny lalaontsika ko ody avy ody. Ary ao tena vao mandroso fa tsy ao. Mandroso tena aika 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 ty. Tena maimbo sady mangatsiaka marina izy izany. Mila tsy ho tatiko. Poa. Maimbo ity rafidy a. Inona? Oka ary izay fa efa mihosina tain'omby ny vatako manontolo e. Maninona? Mandrakotra sady mananala be izy izany. Oka re. Efa ampy ve izay e? Mba andraso akia ry Onja fa reraka be aho dia tsy arako ny dia an-dry ah. Ainga ndry fa andrasako e. Soa ihany akia fa devolana ny andro ah. Dia inona no atao? Tonga dia hiditra ao an-trano ve tsika? Andao tonga dia hiditra fa mandeha ny fotoana ka. Dry! Ary toa natosiky ndry fotsiny kely ny varavarana dia mivoha. Ka ny tompony mbola lasa namosavy ve dia hanidy azy fa midira aingana ndry ka. Maizina be ity ato izany a! Andraso aloha fa arehitro ny lampy amin'ny telefaoniko e. Izay. Hiakatra any ambony izany tsika sa tonga dia hisava ny ato ambany rihana? Tsy maintsy any ambony rihana ao amin'ny efitra fatorian-dRakalo no misy ny ody ratsiny fa andao hiakatra any. Efa antitra be koa k'y izany tohatra izany ka. Ka tranon-drazana efa ela be nge itony e. Ato, ato ny efitra fatoriana ary tsy maintsy ato ny zavatra tadiavintsika. Oay! Toa misy labozia ngeza be mirehitra eo afovoan'ny trano io. Sady misy moara anie e! Dia zavatra manentona sy karazana ody hafahafa koa. Tsy ireo ve zavatra tediavintsika ry Onja? Ireo kay manome hery an-dRakalo any am-panosaviana any izao a! Saingy aleo jerena aloha ny ato amin'ity vato eto an-doha fandriana any ity. Izay fa mivoha. Ry lanitra a! Karazan'ny ody inona daholo re ireto e? Ohatrizay! To, to, to misy karandohan'olona roa mihitsy. Tsy karandohan'olona daholo akia ireo ka. Ity kelikely ity izao karandohan-tsaka na kary. Fa ity lehibe ity tena karandohan'olona. Saingy samy voasesika ody daholo ny ao anatiny. Mampatahotra ireto izy ka. Marina e! Aleo aloha akia ampidirina ato anaty vata ato ireo ody eo afovoan-trano ireo ka. Dia avy eo dorantsika any an-tokotany faingana ity vady ity sy ny ao anatiny. Mino aho fa tsy adinondry ny zavatra nandoroantsika azy an! Efa nentiko daholo akia ny fitaovana ilaintsika. Ary ampio haingana ary hangorona an'ireto e! Zay, may tanteraka akia izao ny ody ratsin-dRakalo rehetra ka mifarana hatreo amin'izay ny asa ratsiny an! Dia inona ny ataontsika akia? Hijery an'izy roalahy eny an-tampom-pasana amin'izay ve? Efa te hahita an'i Kevin mihitsy akia izaho izany an! Aza manahy ndry fa tsy manan-kery intsony ny odin-dRakalo e! Tsy hahavita n'inon'inona amin'izy roalahy intsony izy sy ireo mpamosavy namany. Marina aloha izany e! Efa may daholo ireo ody ratsy mibaiko azy zareo. Ary minoa ndry fa efa miparitaka nody izay zareo. Ho avy amin'ny hakiviana io Rakalo iny tsy ho ela. Izany ve? Hum. Izany tokoa ary fa ndao tsika ko hatramin'ny aina ny ela ndry fahatongavany. Tsy ho sahy mody eto manko izy raha sendra hitany ireo tokontany eto isika. Ndao ary e! Midi raikana dia akatony fotsiny io varavarana io fa ato ambany tohatra ato tsika sy ndry miandry azy e! Efa ho avy izy izay fa tsy lavitra eto ny tanim-pasana filalaovana. Oay! Eny ndry fa ohatran'ny misy olona mitoloka anie ao an-tokotany ao izany e! Tena rakalo izany fa aleo avy eo. Loza ray! Loza aloha fa mbola tsisy ohatr'ity re re olona. Iza ny olona tsy vanona niditra tato an-tokantranoko tato ary nandoro ny hodiko rehetra e! Very aho fa nilaozan'ny masina e! Very ahy e! Izay no nandoro azy Rakalo raha tianao ho fantatra. Aa! Ohatray marina! Sao kala ionja! Ohatray! Ah, iza koa tena ry kala kely ty a! Ah! Fofombadiny iray amin'ireo lehilahy nilalaovinareo mpamosavy ireo aho raha tsy fantatrao e! Hako fa re! Fa naninona re ny hodiko nidora tenisany e! Ah! Satria manerika fiarahamonina sy mampanjaka ny herin'ny maizina fotsiny Rakalo a! Jereo ange ity paozinao e! Maninona zao ka? Ny volo misavoritaka, ny vatana mitapitapaka sady mihoso menaka. Ny vakana sy ny ody ratsy embozonana amin'izany tsy lazaina intsony. Mahatsiravina! Nefa aleo alaiko sary amin'ny telefaonina ihany fa efa nitondra an'ity ihany tsika e. Satria fa maninona nalaintsena sary amin'ny telefaonina ilay kalakely ity a? Tsy valahara. Mba ho porofo fa avy namosavy ianao ka. Ary etsy za tsy izy ho fatorana haingana fa maika izay e. Ela nanaovan-dratsy teto Ambohivorika ianao izao ka hijinja ny asanao. Oka re anakisany fa fa avy antitra izao ve dia mbola ampijalianareo indray ahy e! Oka re tompoko. Aza mody mampalahelo eo Rabebe fa any amin'ny manam-pahefana tsika mifanazava a! Any koa ny sahaza anao. Ataovy mafy amin'ny tady nylon nentintsika akia ny fatorany a! Ary aompany ao amin'ny tohatra ao mihitsy. Zay. Tsara fatotra eto amin'ny tohatra izy izao ka. Andray. Ary tsy afaka ho aiza intsony io. Hamory fokonolona tsika ary hanolotra azy eo amin'ny manam-pahefana. Saingy mialohan'izany dia andao hijery azy roalahy aloha ry Natia a! Andeha jereo tokoa aloha fa sao lany fotoana amiko eto nareo ko! Zay dia mbola hanome ihany ilay vavy antitra ity. Ka marina izany ko! Nataonareo inona izany izao izy roalahy? Andeha ho jereo faingana sao dia tsy avotra intsony ny aiko ko! Andray! Ndao handeha haingana ry Onja fa tsy fantatra izay nataony eo a! Andray! Kevin! Tsy maty tokoa ve izy ry Onja? Andray ry Kevin! Nahoana tsy nilaozanao sahady? Very aho Kevin a! Aiza ilaozana? Tsy tantiko izao ka! Aza mihaino akia fa tsy misy azontsika atao intsony a! Efa mangatsiaka ny vatany. Tsy rariny kosa izao e! Aiza ny lelany? Dia nankaiza koa ny voamason'ilany? Tsy rariny ka! Tena nijaly izy vao maty. Noteren'i Rakalo handady manodidina ny fasany izay fa tsy nety satria efa kely ny ainay. Sady mila mandatsaka aina hono izy mba hampitombo ny heriny. Dia nataony eo an'i Kevin ary Fidy a! Avy hatrany dia naroany ny vavan'i Kevin ary nosintominy hitranga be ny lelany. Andray! Tsy mila antsy hanapahana ny lela-tena hozy Rakalo. Ny fanotanako ihany dia mahatsoaka ny lela-tena. Dia voalany tanteraka tokoa ny lelan'i Kevin. Tena henjana ny zava-niseho ry izy roa vavy e. Tena fampisampiana ny ireto a! Ary tsy ataoko vita mora mihitsy izao a! Dia izy koa ve izany no naka ny maso ilan'i Kevin ry Fidy? Ie, nomena an'ilay mpamosavy iray atao hoe Velondita ny lelan'i Kevin fa tsy ilainy hono. Faly ery Velondita nilalao ny lelany fa Rakalo kosa nilaza hoe ny voamasony ilany hono no ilainy. Hay, tena loza. Avy hatrany dia noharany tamin'ilay oha-tanana lava be ny mason'i Kevin. Ary tonga dia afaka. Hay, ndray kosa e! Dia vitan-jareo mihitsy mantsy a! Tsy rariny izao ry reto a! Nefa mbola hivaly aminy raha tsy vitany ity a! Ary ahoana no tsy nahafaty anao ry Fidy a? Tsy rariny! Tsy haiko fa efa nilaza koa Rakalo hoe anjara tena indray izao no ho ato ozy. Ho alaiko koa ny lela-tena ary ho loharako ny voamaso tena ozy. Saingy vao nanantona ahy izy dia niahotra tampoka ary nihovitrovitra be ny vatany sady nolazainy fa miala aminy hono ny masony. Satria tamin'izay indrindra no nidoranay ny ody ratsiny rehetra ry Fidy a! Dia lefy hery ny maha mpamosavy azy. Hay ve nidoranareo ny odiny e? Hitako moa no miparitaka toy ny tsy teo ireo mpamosavy rehetra ary Rakalo niverina ho anti-bavy osa sy mahonena ery. Mpamosavy tsy matahotody iny fa tsy mahonena izany e! Ary satria iny namono ny malalako dia tsy ataoko afa-bela izany. Oadray! Fa ndeha ho aiza indry ry Natia a? Avia aloha ampio hitondra an'i Fito fa maratra ange izy akia sady mangatsiaka be e! Hamono an-dRakalo aho e! Aina solon'ny aina. Ary tsy misy atahorako na dia mbola maizina aza ny andro. Miverena indry fa an'Andriamanitra ny famaliana ka! Miverena hoa! Natia! Kay! Kay! Diso fa mafy marina! Ohatray! Farambinanitra sa tadio mahery koa izany mitsoka mafy izany ka! Ohatry ny avy eto amintsika eto ny nentohan'ilay rivotra dia iny mifofofofo mafy mankeny an-tanàna iny. Averina aty fa aza mitsatoka fotsiny eo a! Tsy haiko akia fa ditsiko ilay tafio-drivotra be iny koa ny masoko a! Nefa efa tsy maninona intsony ka! Oay! Tazaninareo nge fa ohatry ny misy kilalao nafentin-drivotra eny ambony tafontrano Rakalo e! Hitanareo ve? Eny tokoa! Voatsokan'ny rivotra mafy ny ambina vainafo tamin'ny hodin-dratsan-dRakalo nidorantsika teo an-tokotany. Nefa tafo bozaka anie ny tafony e! Jereo fa hoentin'ny rivotra mankeo amin'ny tafon-dRakalo ilay kilalaon'afo. Marina tsy hirehitra io tafo io. Efa manomboka mirehatra mihitsy izy izany e! Ary ho may ao Rakalo raha tsy miala haingana. Efa nataonay tsara fatotra izy koa ho aiza indray e! Aleoko ho kila firehatra ao fa sahaza azy izao. Fa raha tsy maty ao iny dia tsy hamelako raha tsy matiko e! An'Andriamanitra mantsy famaliana ary inoako fa kilan'ny afo Rakalo. Iza koa moa mahalala raha ny fanahin'i Kevin ilay tafio-drivotra be iny nankeny an-tanàna iny. Oay marina! Jereo fa mirehatra be ny tranon Rakalo ary manakatra ny lanitra mihitsy nge ny lelafo e! May e! May ankizy a! May e! May ankizy a! Vonjeo e! Dia nanao ahoana izay ianao tato? Izao e! Efa salama tsara fa ny ratra amin'ny lohaliko sy ny dikoako sisa no mila soloina pansement isaky ny roa andro. Ary tonga maraina ianao a! Ka maika nahita anao aho ko! Zany? Misaotra akia mamangivangy a! Sady misy vaovao tsara ho lazaiko an-dry. Vaovao inona izany? Ny voalohany aloha dia afaka mody aho hozy ny dokotera. Afaka mody? Dia ahoana ny pansement amin'ny ferinao ka? Ianao ve hahavita gaty isaky ny roa andro? Azo atao any an-trano hono ny pansement e! Sady tsy tia mijanona ety amin'ny hopitaly ety koa na dia roa alina monja aza no natoriako tety ka. Dia iza ary hono ny hanolo ny pansement anao raha izany ka? Iza moa fa tsy ndry e! Sady tsy ny fery amin'ny vatako ihany no tiako hatao pansement fa ny fanahiko koa. Fa nanina ny fanahinao? Mila fitsaboana? Tena mila fitsaboana tokoa ry Onja. Te hanokan-tena ho an'Andriamanitra aho. Izay no vaovao manaraka tiako hambara amin-dry. Izany ve ry Fidy? Andraiza ny hafaliako marina. Nifaly ihany izany ny vavaka nataoko. Arahabaina aloha ianao fa voafidy araka ny anaranao tokoa e! Voafidy handray ny famonjena. Nahatonga saina ahy ireny nanjo anay sy Kevin ireny e! Ary miaiky ny herin'ny finoana ananandry aho ry Onja. Hum, vaovao tsara izany ka! Tsy izany fotsiny fa iriko haroso ny raharaham-panambadiantsika raha vao sitrana tanteraka ary hanangana tokantrano mivavaka sy tena manompo an'Andriamanitra isika. Misaotra ry Fidy a! Eh, tsy orohako mihitsy aloha ianao. Hay, tsy hitako izay hilazako ny hafaliako marina. Noho izany hiova fo ve? Tsy ianao irery fa na na tiako aza tena hivavaka mihitsy manomboka izao. Hay kosa! Ngazany ihany e! Hatramin'ny mpamosavy rehetra taizan-dRakalo any Ambohivorika aza anie hono nanapa-kevitra hiditra am-piangonana avokoa raha ny vaovao reko e! Ie, anatra ho an-dry zareo koa sy ny fiafaran-dRakalo iny ko! Sady anatra ho anao mba tsy hisangy loza intsony koa! Tena fay aho e! Matokia fa fidy vaovao ny manoloana an-dry fa tsy ilay mpisangy loza taloha. Misangy loza, nosoratan'i Axiel. Ireto avy ireo namelona ny tantara, Iaritoky sy Nofy Andrianjaka. Niaraka tamin'i Rianala Masoandro, Marina ary Tendry. Kirakira ny lafiny teknika sy nanatontosa, Nofy Andrianjaka. Nandre feo, Jacky.